Tonga eto amin'ny fotoana izay hitanterana aminao indray ireo vaovao tapatapany manodidina indrindra ireo trangam-piarahamonina samihafa indray isika ary ao avetrany. Nitsangana lozam-pifamoivozana Antsiravina androany tany amin'ny lalam-pirenena faharoa iny. Fiara tsy mataho-dalana Toyota Hilux no fantatra fa nisongona tao anaty fiolahana ka nifanehatra tamin'ny camion semi-remorque teo amin'ny 20 kilometatra miala ny Moramanga raha ho an'ny Tomasina. Nisy ny naratra tamin'ny lozam-pifamoivozana ity, mbola nisy ny tavela tao anatin'ilay fiara Toyota ny atoandro teo. Any Morondava, lehilahy iray 25 taona no samborin'ny polisy, voaroroy tamin'ny raharaha fanolanana zazavavy kely voaraika 25 taona monja. Araka ny fantatra dia ny 28 septambra teo no naray fitarainana mikasika ity raharaha ity ny mpitandro filaminana. Tao anaty ny fanadihadiana no nahafantarana fa io lehilahy io no nahavandoza tamin'izany sy niaiky ny heliny ity farany. Fisolokiana avy lenta kosa ity tranga tanterina aminao manaraka ity. Tovolahy iray misy loko tompona lavanila no ny fahaizany miresaka dia lasany avokoa na ny lavanilan'ireo olona na ny vola vidin'izany. Ary avy hatrany ity fanampanazavana ity. Fisolokiana efa avy lenta izany izy satria ny 10 septambra teo a dia efa nisy vanila 40 kilo efa maina nalain'le hoe lidinao io. Madama monina Ambalamanasy izany nanaovana an'le fisolokiana io mody manantona izy a milaza fa mpividy lavania mahafantatra makasika momba ny lavania mahafantatra patron a dia mandeha mijery an'le lavania izy rehefa hita an'le lavania dia alainy izany le izy a ataony daholo zany zay condition rehetrarehetra ifanarahany eo hoe ohatrao ny prix manaiky izy fa anatitra ny vola dia resy lahatra le olona dia manome an'le lavania. Rehefa lasa io olona io a dia tena fisolokiana mihitsy satria tonga dia tsy miverina intsony a ary lasany vola lasany vania totaly 50 million latsaka moa zany zao vidin'izay le vania 40 kilo zay. Miverimberina zany le fanaovana asa ratra ohatr'izay raha voan'le madama io a mipetsaka any Ambalamanasy tamin'izay 10 septambra zay dia manao olo hafa indray izy le ohatr'izany koa nahazo an'le le olona ray hoe aton remi ty a mipetsaka amin'ny faritra tia Sambava ihany koa tamin'ny 30 septambra indray vanila 15 kilo a dia miezaka indray izy manontany renseignement mpiaramonina dia azo ny renseignement hoe zao numéro telefôna an'le tompontrano a rehefa azo le renseignement dia atsony hoe izy mpivanga lavania dia amin'ny alalan'izay koa ny amin'nytany an'le olona manana mercenaire maro mihitsy le lidinao ty satria misy olona hafa zany a alefany mandeha maka an'le lavania amin'le olo io rehefa tonga any a dia alefa miakatra tia Sambava le olona dia tonga ao dia aiza le lavania efa olon-kafa koa mitsena an'izay eo a dia azo indray ny lavania 15 kilo dia miverimberina foana ny ohatr'izay efa maro no olona victime aminazy io tsy hita mihitsy le lidinao io ary tena tsy fantatra mihitsy fa no niezaka anazay nataonay a amin'ny fikaroana an'le loharam-baovao dia nanao réquisition zay rehefa nandeha ny réquisition hatrany amin'ny procureur hatrany amin'ny telemaso ny oranza dia tamin'ny alalan'izay na mivaly ary le réquisition mbola tsy hita ihany izy fa izay olona mifampiantso anazy matetika no nafahana nahita anazy zany hoe iny olona mifampiantso anazy matetika iny aloha no nalaina dia iny amin'izay a no nentina nanaovana an'le velampandrika zany a nafahana nahazo anazy somary lavalava ihany satria tamin'ny 30 septambra androany 5 oktobra vao tena hoe tratra mihitsy zany izy io a dia efa aty aminay aty zany izy io miaiky ny heloka vitany a izay koa moa manentana ny olona koa mba ho mailo zany amin'le fitapitaka sy fisolokiana ohatran'izay satria maro be ny olona misoloky amin'ny resaka lavania aty amin'ny faritry Sambava sy ny commune manodidina amin'izao fotoana zao. Nampidirina mponja vonjimaika ny lehibe ny fonja ao Ambatobohendy ataorin'ny nikaran'ny fitsarana tao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany tao Majanga ny voalohany volana oktobra lasa teo. Ny Bianco no nanatotosany fanadidiana no ny aya amin'ny fisiana trangana kolikoly tamin'ny fitantanany ity tompona andraikitra ity. Vampangahoana mpiasan'ny toerana misy azy naodikodinana sakafo tokony ho an'ireo voafonja ny tenany. Araka fanazavana dia manana tany amin'ny 7 hektara ny toeram-pamonjana ao Ambatobohendy.
nampanofay ny toerana io raha ny tokony ho izy dia mahazo ampahambokatra roanjato kilao isaky ny hektara ny fonja matsina ara-tsakafo ireo voafonja nahodina nefa izany vokatra izany ary dia novarotany nazahoan'ny tombontsoa manokana. Lehilahy iray avy 20 taona.